Nihaona niaraka tamin'ireo tompon'andraiki-panjakana malagasy misahana ny raharaham-bahiny, ny fitsarana ary ny filaminana ny fianakaviamben'ny diplaomaty vahiny miasa sy monina eto Madagasikara. Tao anatin'izany no nanamafisan'ny tompon'andraiki-panjakana malagasy ny fiarovana ireto diplaomaty vahiny ireto araka ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Nanamafy ary nampanantena fa hiaro ny masoivoho sy ny diplaomaty vahiny miasa sy monina eto Madagasikara ny tompon'andraiki-panjakana malagasy izay nihaona tamin'izy ireo androany maraina teny amin'ny ministeran'ny Raharaham-bahiny teny Anosy. Conscient de la responsabilité de l'État accréditaire d'assurer la protection des missions accréditées à Madagascar. Articles 22, 24, 29 et 30 de la Convention de Vienne sur les relations diplomatiques. Articles 27, 40 et 41 de la Convention de Vienne sur les relations consulaires. Le gouvernement malagasy réitère sa ferme condamnation des agissements allant à l'encontre de la morale, de la dignité, des valeurs de la société malagasy et l'esprit du fihavanana. Nandritra ny lahateny nataony dia nanazava Andriamatoa Pierrot Rajaonarivelo, minisitry ny Raharaham-bahiny malagasy, fa manameloka ny fihetsika sy ny hetraketraky ny sasany tamin'ny fihetsiketsehana izay niendrika fihantsiana sy fanaratsiana fianakaviambe iraisam-pirenena ny governemanta malagasy. Raha nandray fitenenana minisitry ny Fitsarana Ramatoa Razanamahasoa Christine dia manamafy fa voararan'ny lalàna manan-kery eto Madagasikara ny fihetsika mamoafady izay nianjady tamin'ireo diplaomaty sasantsasany ary azo enjehana eo anatrehan'ny fitsarana ireo izay nahavanona izany. Ho an'ireo mpitandro ny filaminana dia nanome toky izy ireo fa hitandro ny fandriampahalemana manerana an'i Madagasikara. Natsidik'ireo mpitandro ny filaminana kosa anefa fa misedra olana izy ireo amin'ny tsy fahampian'ny fitaovana sy ny isan'ny mpitandro ny filaminana eto Madagasikara. Taorian'izay fihaonana izay no nanambaran'ireo masoivoho fa matoky ny fampanantenana nataon'ireo tompon'andraiki-panjakana malagasy izy ireo.